Hivadika ao anatin'ny tontolom-baovao manasongadina ny lafiny ara-pinoana isika. Notanterahina tamin'ity taona ity moa ny jobily fankalazana ny faha-25 taona nitandreman'i Razafiniarivo Fidison Maxime mivady, izay mpitandrina eo anivon'ny fjkm Tranovato Ambatonakanga. Nofaranana omaly ara moa izany fankalazana an'izany jobily izany tamin'ny alalan'ny fanompoam-pivavahana lehibe. Teny an-toerana i Lova Ramanantsoa. Vory maro ireo mpino sy zanaka am-pielezana ao anivon'ny fjkm Tranovato Ambatonakanga omaly nandritra ny alahadin'ny mpitandrina. Fotoan-dehibe tokoa no natrehana, dia ny fotoam-pivavahana lehibe fanamarihana ny fanakatonana ofisialy ny jobily fankalazana ny faha-25 taona nitandreman'i Razafiniarivo Fidison Maxime mivady. Hetsika maro samihafa no efa notanterahana ho marik'izao jobily fankalazana izao. Nanomboka tamin'ny faha-17 ny volana martsa ity fotoana ity no atao fotoana hankalazana an'Andriamanitra noho ny faha-25 taona naha mpitandrina ny ray aman-dreninay, dia tsy iza izany fa Razafinarivo Fidison Maxime mivady. Fotoam-panokafana moa no tandrimo ho azy tamin'ny faha-17 ny volana martsa, ny fankalazana dia ny faha-22 sy ny faha-23 volana jona lasa teo, asabotsy sy lahady. Ny asabotsy moa araka ny mahazatra dia fotoana iarahan'ny iarahana niarahana tamin'ny foibe fjkm sy ny Synodam-paritany Anivon'ny ary ity androany ity dia fotoana famaranana izany fotoam-pankalazana an'Andriamanitra izany. Tao anatin'izany fotoam-pankalazana izany dia nisy hetsika maro natao tadiavam-bola satria raha hifaly ianao dia misy fankasitrahana an'Andriamanitra izany fotoana izany. Nisy hetsika maro natao toy ny famarotana diso toy ireny porte-clés ireny sy ny marque-page, marque-page moa dia atao intercalaire baiboly. Dia tao koa ny hetsika fiaraha-mifaly tamin'ny mpianakavy izay natao teny amin'ny Orient Hotel tetsy Alasora tamin'ny faha-21 angamba izay andro alahady izy io manodidina ny fotoana io, niarahana tamin'ny mpianakavy, niarahana mifaly tamin'ny ray aman-dreny mpitandrina. Araka ny nambaran'ny komity mpikarakara ny jobily dia hanamarika izao jobily lehibe izao ny tsangambato, dia ny fividianana tany eny Ambohipo ho an'ny mpitandrina mivady, noho izay taona maro nanompoany sy nanaovany ny asan'Andriamanitra izay. Hitohy amin'ny fanomezana trano izay ezaka kasaina hotanterahana manaraka kosa izany.